Ato sy arivo no tanjony Batisa hotratrariny distriktan'ny Antsiranana mandritra ny Impact 2025 izay hetsika fitoriana filazantsara an-tanàn-dehibe izay ataon'ny fiangonana Adventiste mitandra ny andro fahafito. Nikafana tamin'ny fomba ofisialy izany hetsika lehibe fitoriana filazantsara izany tamin'ny alalan'ny karnaval namakivaky ny tanànan'ny Antsiranana izay nofaranana tamin'ny alalan'ny kabary ny fandimbiasa. 2025 zay dia ny fitoriana ny filazantsara manerana ity distriktan'ny Antsiranana ity. Maromaro ny programma zay ho hita ao. Misy ilay fitoriana filazantsara amin'ny alalan'ny conférence zay efa fantatsika hatramin'izay iarahana avy any amin'ireo vazaha avy any an-daty ho tonga eto ary tsy maintsy adika tety ireo vazaha reo zay mamarana azy. Mialoha amin'izany nefa isy ihany koa ireo conférence iarahana manerana ity distriktan'ny Antsiranana ity izay misy sity any amin'ny maromaro ohatra ny 50 any no tanterahiny eto miparitaka eraka ny tany rehetra ary dia alohavan'izay koa nefa mbola misy ny atao hoe séminaire isan-tokantrano isaka quartier ary dia mitsirairay avy ny membre mazany efa vominy ireo PL ireo mpitoroteny ireo conférencier ary zahay membre kosa efa vominy ihany koa hitondra namana olona liana hamonjy zany conférence zany olona folo farafaheliny isaka ny mitsirairay. Vono fagnatanterahana ity programma fitoriana filazantsara an-tanàn-dehibe ity ny eto Antsiranana raha ny fagnazavan'ny tompony ndraiky. Campagne de conférence misy 10 ary séminaire maherin'ny zato no iparitaka manerana ny distriktan'ny Antsiranana amin'ny taogno 20 sy 20. Zao zay ato distriktan'ny Antsiranana miomagna amin'ny fanomanana izany hetsika lehibe fitoriana filazantsara izany. Ary androany amin'ny mahafanokafana azy moa dia hetsika amin'ny alalan'ny fitoriana ankira antsapana lehibe zay andraisan'ny fiangonana rehetra, andraisan'ny chorale rehetra manomboka amin'ny 4 izay anasana ny rehetra amin'ny alalan'izany fitoriana filazantsara izany. Androany dia mankasitraka ireo membre rehetra, mankasitraka ho an'ny pré-fanantenana ato district aty satria maro tamin'ny alalan'ny carnaval no nanombohana azy ary dia amin'izao fotoana zao hiomagna atsika amin'ny alalan'ny hetsika fitoriana filazantsara. Antsoavo no atao an'ny vahoaka rehetra indrindra fa ny mpino Adventiste eto Antsiranana mba samy miara salahy amin'ny fitoriana filazantsara an-tanàn-dehibe ho fagnafianganana ny fiverenan'i Kristy fanondroeny. Tsy raha ny vahoaka an'Antsiranana fo fa atsika membre Adventiste jiaby koa ka iny ho avy maro andeha agnatriky ny antso-ampiderana antsakira zay ataon'ireo namatsika ny any folakana. Matoky za fa ho avy atsika ho avy amin'ny angaty sy miarona. Azao mangaty sy miarona ity ny zanika ny kamarady ny olo jiaby miara-monigny amintsika agny indesiny agnatin'ny programme atsika. Tsy aiviny fa 120 000 no tanjona hotratrariny manerana ny ranomasimbe Indiana ka 900 sy arivo amin'izany no anjaran'ny distriktan'ny Antsiranana.